fiainana. Fa izy no niavian'izao zavatra rehetra izao ary izy no miazona azy sady izy koa no antony izy anie no membonahitra mandrakizay. Amen. Romanina 12:1-3. Iza no resahana amin'izany ry havana? Jehovah Andriamanitra no resahany Paoly apôstôly amin'izany teny izany. Jehovah Andriamanitra ilay atao hoe izy, ilay izy hatr'izay ary ho mandrakizay. Efa hatramin'ny taloha indrindra, ankehitriny ary ho mandrakizay Andriamanitra, tsy misy fiatombohany, tsy misy fiafarany, tompony fahefana rehetra ny an-tanitra sy etỳ an-tany. Izy no niavian'ny zavatra rehetra. Izao hitany masonao rehetra izao ry havana ianao amin'ny fo maraina io ka mierikerika mijery ny zava-boary. Andriamanitra no niaviany izany. Na ny tsy hitany masonao koa aza ny rivotra, na ny fisainanao avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tsy misy avy amiko, tsy misy avy aminao, tsy misy tongatonga ho azy. Avy amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy ny fanamasina. Izany no nahatonga ny zavatra rehetra. Raha kristianina ianao dia minoa an'izany fampianarana izany. Fa raha sanatria ianao kristianina ka mandahana izany fampianarana izany, dia fantaro fa jentilisa ianao ary jentilisa ho atsipy any amin'ny kelo ianao izany. Fa ny kristianina dia mino sy mahatroky fa misy anankiray izay neviany ny zavatra rehetra. Na ny torimasonao alina iny aza dia avy amin'Andriamanitra izany. Andriamanitra no namorona ny torimaso ahafahanao miala sasatra. Fitiavan'Andriamanitra anao izany. Andriamanitra tsy mba matory, tsy mba miala sasatra tahaka anao, fa ianao no fitiavany ianao manokana dia navelany, namoronany ny atao hoe torimaso ianao. Avy amin'Andriamanitra izany. Ary tsy namorona ihany izy na niavian'ny zavatra rehetra, fa izy no miazona azy. Efa inombetsaka no nitory-teny teto ka niteny tamintsika hoe raha sanatria moa asoron'Andriamanitra ny tanany izay hitanany ny zao tontolo izao sy ny manerana rehetra izao tontolo izao, dia alay fisaratsaina ny zava-misy. Ilatsaka ny kitana, ilatsaka ny masoandro, ilatsaka ny tany sy ny planeta rehetrarehetra. Hiala daholo ireo hery mitazona sy mampitsingevana rehetrarehetra. Hifandona ny zavatra rehetrarehetra. Hisy fipoahana lehibe, fahoriana tsy misy toy izany raha ny tanan'Andriamanitra no miala. Ninona fanazavany ny mpahay fizika na matematika na siansa dia izao ny fantaro ry havana. Avy amin'Andriamanitra no mahatonga an'izany rehetra izany. Mangata amin'Andriamanitra isan'andro mba tsy hanatsoahany tanany hitanany ny zavatra rehetra. Fa raha tsy izany dia veloma ny tany hoy ny fitenena. Izy no miazona ry havana. Na ianao io ary dia izy mbola miazona anao, mahatonga anao velona hatrapamonjena androany io. Ireo ankonanao ireo mbola izy no niazona an'ireo, mahatonga anareo afaka mifankahita amin'ity maraina vaovao ity. Mila tsaroko izany, mila tsaronao isan'andro izany, ahatonga antsika hiverina eo amin'Andriamanitra mba tsy ho varimbariana fotsiny amin'ity fiainana tany ry havana. Izy no antony, antom-pisianao Andriamanitra. Mila tsaronao isan'andro anie izany hoe inona ny antom-pisiko, avaiza ny antom-pisiko. Andriamanitra ary avy amin'Andriamanitra ianao. Ny fiainako izany sy ny fiainanao dia izao ny manome voninahitra azy mandrakizay. Izay ingeny nampisiany antsika, hanome voninahitra azy idera akalaza azy fa tsy misy lehibe toy azy ary tsy nisy nahatoy izao anao raha tsy izy. Izay no nahatonga ny apôstôly ny teny hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra nahatoy izao ianao, fahasoavan'Andriamanitra mahatoy izao anao. Mifalia amin'izany fa mbola tian'Andriamanitra ianao. Matoa mandreza ny teny izany. Amen.